Misy zava mitranga hafahafa eto an-tany. Nony verin'ny olombelona ny fomba hihazakazahana any amin'ny volana. Ny iraka Artemis ii dia nitondra mpanamory efatra manodidina ny volana. Inona no vaovao amin'ity dia any Cosmo ity? Tsy misy. Marobe aminareo no mbola tsy teraka tamin'ny voalohany nandehanan'ny mpanamory any amin'ny volana. Tamin'ny taona 1968, olona telo no nandeha manodidina ny volana. Ny tetikasa dia nantsoina hoe Apollo I. Taorian'ny dimy taona, ny olona dia naverina nanao izay efa vita. Tamin'ny lasa, dia nanao ezaka mafy ny olombelona tamin'ny fianarana ny volana. Tamin'ny taona 1960, saika isam-bolana dia nisy fitaovana nandeha ho any amin'ny volana. Misy indraindray ny fanombohana 10 tao anatin'ny taona iray. Ny toby mandeha ho Azia dia nandeha manodidina ny volana. Ny fitaovana dia nidina tamin'ny tany amin'ny volana. Ny robot dia nanao fandrefesana maro. Maherin'ny 100 ny iraka mandeha ho Azia efa nianatra ity planeta ity manontolo. Ny olombelona dia nandrahona ny volana toy ny hoe miankina amin'izany ny fiainana eto an-tany. Amin'izao fotoana izao, ny volana dia feno fako avy amin'ny fitaovana sy toby miasa. Ny volana dia ny fitehirizam-bokatra sarobidy indrindra ho an'ny robot. Hatramin'ny nanombohan'ny dia an-kosmo voalohany dia nahangona angon-drakitra goavana ny olombelona. Fantatry ny siansa tsara ny toe-javatra manodidina ny volana, eo akaikin'ny volana ary amin'ny lalana mankany amin'ny volana. Taloha, niteny tamim-pahavitrihana ny mpahay siansa momba ny fotodrafitrasa ho avy any amin'ny volana. Momba ny teleskaopy mahery vaika hapetraka any amin'ny volana. Ahoana no hanamboarana akora vaovao amin'ny toe-javatra ambany ny gravite ao amin'ny volana? Ahoana no hanjary ho ivon-toerana fitaterana ny volana ho an'ny fanovana planeta hafa? Efa vonona avokoa, raketa, sambo an-kosmo, sakanasa, rafitra fiainana, fifandraisana ary teknolojia hafa. Saingy avy eo, nijanona tampoka ny dia mankany amin'ny volana. Tsy nisy fanazavana. Nijanona ho an'ny taona maro ny olona tamin'ny volana. Nijanona ny fandefasana fitaovana mandeha ho azy mankany amin'ny volana. Toy ny hoe efa nahafinaritra ny olombelona ka tsy mahaliana intsony ny volana. Nodimandry ny tetikasa momba ny volana, toy ny ankizy iray manary kilalao efa tsy mahaliana. Ankehitriny, niverina ny fahalianana momba ny volana, saingy toa toy ny nisy nitsahatra tampoka ny mpahay siansa sy injeniera ankehitriny tamin'ny zavatra rehetra fantany sy nataony taloha. Nahoana no hanao raketa vaovao Space Launch System? Taloha dia nisy raketa tsara tarehy antsoina hoe Saturn V. Tena nahomby ny raketa tamin'ny fitondrana olona ho any amin'ny volana. Ankehitriny dia mitondra mpanamory sy entana ho any amin'ny tobim-piaramanidina iraisam-pirenena izahay amin'ny sambo novolavolan ny taona 1960. Mahavita tsara izy ireo. Ny rafitra dia efa voaomana amin'ny haavon'ny fahatokisana ambony indrindra. Nahoana no hanangona raketa vaovao avy amin'ny ampahan'ny Space Shuttle? Wernher von Braun dia nanorina ny raketany goavana Saturn nandritra ny dimy taona. Tsy nanana calculator mihitsy i von Braun, nanana culmance typique izy. Ary taorian'ny dimy taona dia nitsangana ny raketa mahery vaika nandroso ny afo. Nanao Space Launch System nandritra ny 10 taona. Nampifangaroina ny rafitra vaovao amin'ny ampahan'ny Space Shuttle. Nanao kajy tamin'ny ordinatera mahery vaika. Ary nandeha hatrany ny fe-potoana famaranana. Ny fanamboarana Space Launch System dia nanao vola mitovy amin'ny tetibola fanjakana kely. Amin'ny farany, tsy nahazo na inona na inona vaovao ny olombelona. Naverina ny zava-bita efa nahatratra. Ny iraka teo aloha, Artemida I, dia dimana hafahafa kokoa miverina. Tsy nisy mpanamory ny sidina. Nandeha manodidina ny volana ny sambo ary niverina tany an-tany. Nipetraka tao amin'ny sambo ny maodely, nitafy akanjo fiarovana. Ao anatin'ireo sarivongana ireo dia nisy sensor maro natokana ho an'ny fandrefesana ny taratra sy ny fihenjanana. Toy ny hoe mbola tsy azontsika antoka raha ho velona ny olombelona amin'ny dia mankany amin'ny volana sy miverina. Saingy efa nianarana tamin'ny olona maro ny fiantraikan'ny sidina mankany amin'ny volana amin'ny vatana olombelona. Tamin'ny 5 taona lasa, olona 24 no nandeha tany amin'ny volana sy ny manodidina azy. Nijoro avokoa izy rehetra taorian'ny sidina. Tsy nisy maty noho ny taratra. Misy amin'izy ireo mbola velona hatramin'izao. Ohatra, i Buzz Aldrin, ny olona faharoa nitsangana tamin'ny volana. Olona antitra feno hery. Nahoana no mandefa maodely mitafy akanjo fiarovana? Matahotra ny taratra isika, izay efa azo antoka taona maro lasa izay? Tamin'ny taona 1960, nihantona teo amin'ny efijery mainty sy fotsy ny tontolo. Nino ny olona fa ho afaka handeha any amin'ny volana isika amin'ny fialan-tsasatra. Ny dia fizahan-tany any amin'ny planeta hafa dia toa ho hoavy akaiky. Nandalo 5 taona mahery. Fa ny volana ho antsika anio mitovy amin'ny tsy azo trandrahana ho an'ny olona tamin'ny Moyen Age. Inona no mitranga? Tsy fandrosoana izany. Remake ny sarimihetsika toy ny any Hollywood. Fandraketana ny tantara taloha ho an'ny mpiery tanora. Miaraka amin'ny fanampiana efiery manokana vaovao. Amin'ny tena izy, ny andian-dahatsoratra Apollo dia fanatanjahantena teatra. Ny fianjeran'ny olona amin'ny volana dia nalaina tao amin'ny efitrano. Tsara ny mahita izany amin'ny sary ofisialy. Fa ny zava-dehibe dia ny hoe ho an'ny sidina olona any amin'ny volana, tsy ilaina mihitsy ny raketa mavesatra be. Inona no zava-mahagaga? Ary inona no antony anaovana azy ireo? Mila mandinika an'io fanontaniana io isika.